Mbola tsara anareo vahoaka Malagasy ary mbola tsara koa moa anareo vahoakan'i Nosy Be. Be vahoakan'i Diego, Antsiranana manontolo. Ary za koa moa mirary soa ry vahoakan'i Toliara, vraiment peuple guerrier nareo. Tohiza ry havako aby fa tsy maintsy azontsika ny federaliste io. Tohizo. Tegna maharavoravo ny fo ny zavatra ataonareo magnambara fa Madagasikara ny antsika côtier. Fa tsy olo avy Antananarivo mandidy manapaka zegny zavatra tia ataony amin'io Madagasikara io. Tsy andry ny tia anao zay zavatra tia ataony amin'io Madagasikara io. Nantiofo fa robatin'io président io. Na vahoaka côtier fo fa tsisy asa milamigny azondreo azondreo am tanàna koa tsy lo mpisolelaka fo mihina volan'i Madagasikara io ndraiky reo mpangalatra am gouvernement ao. Donc tsy gouvernement io zegny andeha hagnano développement à Madagasikara. Fa tsisy doute eky zay fa gouvernement io mila andeha hagnano de determination l'esclavage. Parce que fanavakavanam-bolon-koditra ao Madagasikara efa tsy misidrika intsony, efa mibaribary. Ke misy ery namany sasany mivolagna hoe ah tsika mivoleza mivolagna rô borizany, mivoleza mivolagna borizany, parce que tsy heniky nahita choc izy tamy borizany. Tsy heniky nahita zany discrimination nataon'ny borizany tamy fiainany zany izy, fa za en personne za fa nahita ary fa nahavoa. Nalahelo ny fonaka tam fotoagna zegny parce que tsapako hoa Malagasy. Olo niteraka za avy ao Madagasikara, tompony Madagasikara io fa tsy avy agny Indonésie io, Malaisie io, Estronésien c'est pas quoi, mais il vient d'Afrique, Madagasikara Afrique. Mampalahelo zay zavatra zay. Tegna mampalahelo be mihitsiny. Tsy sitraka ny fonay nge nde hiresaka an'io zany borizany na hoe merina tsy haiko, bon tsy sitraka ny fonay zegny, efa marary loatra ny mahavoa zay, et discrimination, na zay mipetraka andafy aty zegny na havany an-tanàna ao zegny, tsy mba hitanareo eky raha ataonareo ao io. Ke raha fa mivolagna olo raciste zegny anareo, nareo mivolagna non, zay ny raciste. Barenareo lalagnan'olo jiaby mandeha aty andafy aty côtier jiaby io barenareo ao. Nadosonareo consulat eran'ny eran'ny province jiaby io. Passeport tsy maintsy manonga Antananarivo ao, andeha angala visa tsy maintsy manonga Antananarivo ao, andeha angala fasikily tsy maintsy manonga Antananarivo ao. Tous les dossiers tsy maintsy mandeha miakatra ao Antananarivo. Olo mi-vivre agny amy côte agny, olo miegny amy côtier jiaby agny zegny tsy olombelogno. Tsisy bureau zegny agny. Afaka mi-regle problème ny côtier. Fa mila Antananarivo fotsiny mi-regle problème ny côtier. Depuis niala Antsiranana teo zany nareo fa mi-commence manao io zavatra io. Fa tsika zio efa tonga am farany. Efa am farany atsika zio io. Tia tsy tia nareo Etat federe ty tsy maintsy atsangana. Ary zay io andeha agniagnareo mpisolelaka aby io. Mampalahelo andeha hiady amin'ny rahalahiny e! Fa zo baka an-tanàna ao maro rahalahy, izy mandeha misolelaka nefa ny rahalahiny maty mosary tsy jereny. Parce que ino mahatonga reo misolelaka? Fa nambarako anareo. Tananarivo efa nisery roa amy resaka les études. Tsy afaka mandeha lavitra ireo. Étude-ndreo vita Ankatso ao reo miboaka vita. Zanaka merina avy agny andafy na faux diplôme entina avy agny na vrai diplôme, tsy maintsy izy priorité. Tsy maintsy izy mi-commande côtier. Zay systématique zay raha nandeha nataonareo amy tanàna Madagasikara io, hitariky zany adim-poko zany. Ke ny mahatsara atsika hiara-monigny amy tany Madagasikara io, fédéraliste tsisy koa. Tsisy koa. Aza magnantegna eky anareo hoe qu'est-ce que je tiens de amy centralisation, non, maty io, velogno, zay tsy maintsy hiady, hialy amin'io rafitry nataonareo io. Parce que raha mbola ataonareo fo ny centralisation io, mbola andeha hikaiky pisolelaka aby io koa nareo nonga Antananarivo hamono namandreo agny. Mahatonga reo misolelaka boka vola jiaby Tananarivo ao, milomay agny amizay reo mandeha misolelaka. Mila mahazo potrika, potrika azony iny tsy vitan'ny rasainy eky amin'ny vahoakanany io. Donc ça, c'est fini. Tsika hiditra amin'ny état fédéré hoe zahavanareo izy. Ahoana ny fiainan'ny vahoaka malagasy? Tsy maintsy miray hina vahoaka malagasy parce que izy koa zay mihinagna tsara, miasa tsara, mahavita magnofa tragnonay, mahavita mivanga hanigny zanakanay, mahavita magnefa lekôly ny zanakanay, miragna droit n'olo à Madagasikara ao, tsy misy ny fanavakavana. Mandeha milamigny fiaignana ny vahoaka malagasy. Ka ivoahy ny toe-tsaina, ivoahy ny toe-tsaina. Tsy côté ny tsy mankatia merina, fa ny merina vraiment détermination, mila détruire zegny l'histoire ny malagasy, détermination, détruire les couleurs de Madagasikara. C'est un projet de fou. Tout ce que je vois depuis que je suis petit à Madagascar, c'est un projet de fou. Mais fanambarako anareo, vita izy io. Zay izy io ty andeha hanambotro. Andeha hanambotro ro mpisolelaka aby io. Fa farany izy io. Magnambaranao za zegny labana. Na ino parole-nao ao na ino parole-nao Nosy Be ao, tanindrazagna anay io tsy andeha lafinao. Fa io tsy peuple ny Nosy Be bénéfice n'io tany andeha lafinareo io, ily andeha lafinareo io, tsy vahoakan'i Nosy Be. Fa vahoaka boaka agny Tananarivo andeha hiasa ao, andeha hagnano directeur, andeha hagnano raha jiaby ao. Vahoakan'i Nosy Be tsy adala, fa anao ny adala. Naja manjary fo tao fototry ny asandreo tao fa niravaindreo. Pêcherie tao mampihina olo maro fa niravaindreo. Zao ilindreo koa zegny mila andeha lafo koa zegny anao mihevitry fa reo andeha hahazo bénéfice ny raha jiaby io. Misy olo ataonao adala ma io? Anao miambesa fa lohanao andeha levigna miaraka amy kisoa io anao mahita izy. Anao mi-préparer fa tsy ho ela, préparer anao, sao anao mbola amin'ny télé io anao mbola an, mivolambola fa tsy ho ela, ho hitanao surprise ny fanamboarana anao fa tsy ho ela. Tsy magnambara anao andra za fa tsy ho ela. Ary olo karaha ataonao tsy mendriky velogno amin'ny tanàna io parce que anao fa mikitiky tanindrazana anao, tany misy razaben'olo nihodiranao. Anao tsy olo mpanao politika anao, tsy olona manan-tsaigny anao, fa olona mpisolelaka fotsiny mahita masom-bola de mikapokapoky fotsiny amy télé eo, fa benefice-n'ny vahoakan'izegny, vahoakan'izegny, raha mandalo Nosy Be ao fa tsy voavahanao olagna mandalo ao, borizano jiaby fa feno mi-contrôle vahoakan'i Nosy Be ao, asa jiaby maro, bureau jiaby a Nosy Be ao fa ireo fo nandeha ia tsy haiky nianatra ta Nosy Be tao jiaby e. Anao vilaiza mavandy am vahoakan'i Nosy Be io ao fa reo tsy adala raha mahavoa reo haindreo. Ka ary mi-préparer anao. Izy koa nisy raha nangalarinao tamy tanàna io tao, za moa toko tany nangalarinao io tsy tondranao injony igny tany nangalarinao, tragnonao ao tsy tondranao injony igny hiala Nosy Be ao. Io tsy maintsy mipetraka amy vahoakan'i Nosy Be raha nangalarinao jiaby ao. Ary mbola andeha zahanay koa ia tamy misy tany misy lavatragnon'olobenao agny. Koa nisy raha nivaingainao agny mbo zahavanay agny, anao mizahava, ho avy zo. Parce que anareo nandeha nangala mauvaise camp. Tsy nandeha nagnatony iry havanareo nareo hagnavotro iry havanareo fa andeha hagnavotro Tananarivo ny raha ataonareo io ao. Zegny ny politikinareo. Makoala karaha ataonao makoala misolelaka zegny. Mpalahelo. Tegna mampalahelo. Karaha zegny koa ma za mi-adresse aminareo vahoakan'i Diego, tsika io efa navy amin'ny farany ry havako aby, donc fa tsisy eky raha andeha hiambesantsika. Tanàna io fa tana tsisy lalàgna zegny tanàna io. Ke tsika amizay andeha mpizaha rô fa lalàgna tsisy. Izy koa gendarme tsy nandeha nagniagna olo jiaby mpangalatra tamy tanàna io tao. Fa rô ndeha hi-menace anareo, eh ben zio lera. Zegny ny gendarme hitanareo be loha ao, magnaraka lalagna. Ataovy maniamaniny. Fa gendarme reo nge tsy mikidikidy aminareo e. Fa raha fa mahatratra anareo adosoa vitiny. Tapahan-tagnany vita maha gendarme izy. Retraite d'office izy. Agny amy tragno ray aman-dreny agny, amy tragno vady aman-janany agny izy mitaraigny fa nagnino za ve nanao ohatran'izao. Tany io fa tsisy lalàgna. Ary reo gendarme aby io tsy gendarme vraiment hiaro fanagnam-bahoaka ary hiaro ny vahoaka. Fa nambarako anareo Tananarivo fa ni entrainer gendarme io andeha hagnano natao hoe l'apartheid karaha fiaignana nandalo tany Afrique du Sud. Zahavanareo tsara sao raha gendarme amintsika Diego ao tsy maro zanatany, tsy maro côtier, majorité boka Antananarivo gendarme aby io ao. Ke manomboko izy io arenareo maso peleton, arenareo maso camparde, arenareo maso tragno bozaka. Izy ka nareo andeha hagnano manifestation, areva maso tany aby zegny fa misy atoko fa miambigny. Mizaha peleton, izy koa nisy vango tifitra fa misy foko fa miditra am peleton ry. Zegny tratranareo na zanaka na vady na anino jiaby ritrivanareo ao. Ahitanreo fa maty havagna zegny tsy moramora. Parce que havanareo koa voatifitra ry alahelo anareo. Havandreo koa voatapatapaka am campardy ao na voatapatapaka ao am peleton ao na am tragno bozaka ry malahelo koa reo. Donc Tsy kay zara-mirina. Alahelo valiny alahelo. Tomoagny valiny tomoagny. Ke manomboko zio, tanao fo vahoakan'i Toliara, reo tsy mipody afara. Akory gendarme, tsy nangala coin-ndreo. Parce que tsy hisy andrany gendarme andeha saky vahoaka, izy ambarako anareo zay, tsy hisy andrany. Ke zio lera. Ary gendarme reo koa fa hitanareo nisy nitifitry. Maro, sabodanareo io. Liberenareo prison tsika ry fa maro olo migadra tsy amy rariny ao. Maro zanakatsika migadra tsy amy rariny amy prison io ao. Accusé à tort. Noho ny tsy fanagnany. Raha fa manahaka anareo andeha hilahatra ary rô kena hoe nandeha nitifitry nandeha gnino, sasany miditra amy prison ry, diranareo vahanareo gadra jiaby miboaka agny, doranareo môtro amizay io prison io, rehefa avy eo atsika mamorogno prison hafa tsy magnino zegny fa maro olo migadra innocent amy toeragna io ao. Ke zegny izy volaniko, olo tsy maintsy andeha samborintsika Jocelyne parce que igny fototriny, depuis igny fototriny, parce que tsy efa nitelo izy tamy toeragna io teo, esclave jiaby mandalo amy tanàna io trois fois izy amy toeragna io jusqu'à jour io, igny première, i madamo igny fa nagnano repetition, tamy taloha izy fa mila andeha hagnano izy io fa tsy nambelanay nandeha nagnano izy igny, mais jour io. Izy nandeha nagnatanteraka tanjonany. Karaha zegny koa mpiara-dia aminany. Raha tratra anareo amy lalagna ao, tsy aloha ny. Ary dira fanagnandreo iroatra amindreo. Aza anagnanareo kidikidy, fa zanakanareo koa maty mosary ary e. Fiaignanareo koa mitady détruire magnangy io ato. Fiaignana tokantragnonareo, fiaignana taranaka aman-dimbinareo, zanakanareo jiaby, izy détruire magnangy io depuis. Zegny avy fiaignanareo jiaby eo milentiky. Karaha zegny Ntsay Christian sy ny rahalahiny, ny fianakaviany zegny. Ary araiky magnano directeur ny secret io ao. Diranareo fa mitragnonany ao. Diranareo tragnonany ao, so abelanareo izy miboaka, ataovanareo prison reo fiaignanandreo. Aza ambelanareo hoe ke reo misy la liberté zegny amy tanàna ao. Ataovanareo prison. Fa raha fa manomboka anareo, za tsy maintsy avy magnambanareo stratégie andeha ataontsika ao. Paka amy préfet io, maire nandeha napetraka andreo ao io tsy maintsy miala ao. Tsy maintsy avy zegny adosoanao, monsieur le maire. Pas monsieur le maire, anao tsy hainy e. Tsy maintsy avy zegny andeha agnapetraka monsieur le maire anay lanim-bahoaka agnatin'ny toerana io ao. Ka raha angatagna aminao anao miala moramora agnaty ao, tsô fô antegna miatsigny zahay. Zegny raha azo ambaranao, miala moramora anao. Fa raha ty ho avy, tia tsy tia anao, raha ty ho avy. Tsô fomba amy fianakaviananao koa manjary tafiditra agnatin'ny problème. Miala moramora anao. Ambila amy tompony ny fidim-bahoaka. Fa olo iny tsy olo nangalatra, tsy olo namono olo. Fa tsy manipulenareo fiaignananany. Tsy manipulenareo safidim-bahoaka. Lera zo io. Ka risy koa raha ty tsy ho tianareo ke hisy lio andriaka amy tanànantsika ao, miala moramora anao, monsieur le PDS, miala moramora. Amaiza tompin-drahana any. Fa io olon'i Diego, olon'i Ravenareo raha igny. Jovozara olon'i Diego regny. Matoa izy nagnano ao tanànanany. Hitanao Jocelyn nandroboka tao parce que Jocelyn valivotika. Hitanao Ntsay Christian nandeha namotiky Diego io parce que izy valivotika koa. Voilà. Zava zio député-tsika ao. Ino raha nandeha nataon'ny député-tsika ao? Tsy mangigny rô ry. Parce que fa nandeha nihina ranomason'ny chez toi, fa nahazo vola. Rô mivolagna rô mikosoaly, rô mivolagna zegny hoe Mamy Ravatomanga mividy rô, ataontsika ary, ataontsika aty, nefany vahoakandreo io misubira système l'apartheid, système raciste. Io système nataondreo Diego ao io. Io tsy mikaroka ino marigny problème mandalo amy tany misy zay eto. Fa izy mizamba ny latabiranano misy vola sa tsisy vola. Kofa misy vola izy mamody vava. Ary mampalahelo. Karaha ataoko zany fidy député-tsika atao vraiment zany nagnano tous les moyens pour que le peuple hivote olo igny. Narananano boka fa hainareo azovy. Naingitra za koa nahita izy niaraka tamin'i Siteny, nahita izy niaraka tamin'i Rafakandro Christian, ah voilà, c'est le guerrier ça. Mais non, je suis trompé. Je suis trompé la personne. Kary tanànan'i Diego io mila zahavana olo guerrier, olo misy atidoha, mais efa ao tanindrazana anany. Fa zay tsy andeha za olo mpisolelaka amy tanàna io ao. Olo mpisolelaka sitrany miala ao, fa zay ho avy. Ary sisa kely tavela. Merci mon frère. Très bientôt.